Fa hitako hoe tsaratsara kokoa ny fampandrosoana ny asa raha ohatra hoe mitombo ny élément-tsika. Fa misy olona vita aminà any? Eny tompoko. Fa iza ny olona tian'lah hampidirana avy anareo? Tana, hatramin'ny tsy nahitana ny anay, dia misy zavatra tena mampieritreritra sy mampalasa saina be anah ny amin'i mama. Zao le izy, mama le ty ohatra manao dépression zany. Misaotra betsaka lesy nanatitra. Rariva zany a. Rariva zany. Zao mihitsy no tiako amin'ny endriky ndreny e, somary mitsikitsiky ohatr'izao. Bye bye. Miala tsiny ankita amin'ireny fihetsiko ireny aho. Misy problème be koa ngeky eo aminay amin'izao e. Ny mpinamana tokony hifampiresaka foana rehefa misy problème fa tsy to dia hilonjolonjo be ohatrin'ireny ndry. Marina mihitsy kay izany a! Fa ao fa tsy hanao an'izany intsony aho manaraka. Dia efa miteny azy ary Delphine hoe tsy misy zavatra ilaiko fa hoe mbola mi-insiste ihany izy. Manina raha mandeha mamonjy ny azy e! Aleo madama karakaraiko. Dia izy no bolida, izy le bandy le hiditra hiasa hiaka amintsika. Fa mahafantatra an'azy zany le bolida? Mahafantatra tompoko. Fa tena azon'i Lanto tsara ve aloha le bolida iny e? Tena sarotra aloha ny handainga chef fa na za anie tsy dia mahafantatra be zatra be dia be momba anazy e. Zao ny ataon-dry. Mandeha mikofesy ndry a! Dia voavela ny heloko ndry. Kofesy? Inona izany? Zao mantsy tsika vao tena hiresaka tsara fa hono hoa, tena vonona hiasa tsara ve aloha ialahy io? Tena vonona tompoko. Fa aza mandray anao mpiasa ato amin'ny orinasa izany. Misaotra tompoko. Haiko tsara ny fikan-dry. Milamila 19 be amin'i madama. Marina sa tsy marina? Ka na mila 19 na mila sur 20 za kosa anie omezako miaro ny toerako e! Ohatrizay? Ataovy tsara ao am-pototsain-dry ao, za mitady talohan-dry, tady du fond zay, dia za zany mibaiko sy manoro ny zavatra ataon-dry. Ka na inona na inona nataony anah ry bebe a, dia anadahako foana iny. Mila matanjaka sy manana hery tsara tsika mba hitsenana ny anay. Eny ary e. Hiezaka ny hisakafo manomboka izao. Dia aza malahelo intsony bebe a! Any io. Jandy. Nandalo teto aminareo raha azoko tsara izany dia tsy eto aminareo intsony izy ity? Ie, ie, efa lasa izy fa sady ohatran'ny olona tsy dia milamina izy io an. Tena noho ialahy lesy ny ahitako asa. Raha tsy ialahy angamba mety efa nirenireny fotsiny aho ohatr'izay. Tsisy toerana aleha e, tsisy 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 afaka nataoko e. Mahatsiaro mana-namana lesy aho nahita an'lah. Andeha hitondra am-bavaka ny anay izay. Izay ny antony andehananay hamonjy lamesa io, mba ho hita soamatsara izy. Hay ve izany e! From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy hainao. Fikiriko mafisolasy anao. Lasa adaleko ao angambe. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za ti anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ianao za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Tena tiako be ki le programa fa saingy tampoka be tamiko a! Fa mahavità nareo mianaka aloha e! Eny ary. Vita maman a! Mazoto be zany zanako zany. Hay papa efa tonga. Bonsoir. Bonsoir akia! Mahafinaritra ery mahita olona falifaly sy miramirana ato an-trano izany. Miaraka aminay angaha papa? Ary ahoana koa nareo no toa mifarombaka hiaraka amiko e? Tianareo nga miaraka aminah hoe handeha to vao eo maman miteny hoe andao papa handeha dia eo koa nareo miteny andao papa handeha. Ka normal kosa anie izany chérie e! Mba mahafinaritra anie izany mba mahita hoe mpianakavy miara mandeha mivavaka izany e, sady miara mitondra am-bavaka. Eny e! Mety mbola tsy niomana ianao androany sady mety mbola misy zavatra atao e! Fa aleo amin'ny manaraka teneniko mialoha dia amin'izay ianao miomana dia manamboatra ny programme-nao dia miara-mandeha tsika. Izay koa aloha e! Sady raha mitondra am-bavaka izany ange akia tsy hoe vitan'ny indray mandeha. Ka izay mantsy ko! Sady na izao fanirianao te hiaraka handeha aminay izao ary anie hitan'Andriamanitra e! Ohatran'ny tsy mety ihany ange ry saiko chérie hoe nareo mianaka handeha dia za ray niteraka mihitsy no tena mialangalana. Aza alefa lavitra ho any sainao. Mbola misy foana ny fotoana hiarahantsika mandeha mivavaka. Zay koa aloha e! Sady zao ary amin'ny manaraka za indray no tonga dia vonona. An? Zay mihitsy. Dia ataontsika programa manaraka izay. Zay fa aleo zay handeha. Ndao, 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 ndao. Efa taraiky be. Tara tsika. Iny ary. Vita rehefa avy eo. Mbola mamerina ny azafady. Za Pauline, mpiara-miasa amin'i Toky. Mpiasa vaovao zany? Ie. Aza alefa mananana ankoatr'izao raha rehefa misasa. K'raha tsy ampapanareo ny Ary inona ny ivandravandranao ohatr'izany? Toa sady tsy miteny tsy mivola. Tsy tena intsony ary no teneniko eo ary. Rehefa misasa dia mampiasa saosy zinga. Za nga tsy vava ampianarina anao, mila mitsitsitsitsy amin'ny fiainana. Kay zany ny ataoko saosy zinga amin'izao izao zavatra rehetra rehetra izao io sa za moa magie ary? Fa ny maso atao haingo tava. Ao amin'ny dortoir-nareo ange izany zavatra izany. Ao amin'ny dortoir fatoriana ve? Ie. Aleo amin'ny manaraka izany. Ahoana kely Liliane? Salama ramose a! Efa misy sakafo azo hanina akaiky eo. Eny tompoko efa vonona ka. Fa efa navita daholo angaha sa hoe ahoana? Mbola ramose ireny izao no tonga voalohany hisakafoko. Odry. Fa nankaiza akia madama be? Nga tsy mampalahelo mihitsy e. Fa maninona akia? Hatramin'izao aloha madama be mbola tsy mety mivoaka ny chambre-ny foana e. Ary mahasakafo any ve nefany izy? Hatramin'izay niresahan'i mademoiselle Miandry izay aloha dia hitako nisakafo izy e. Fa talohan'izay izay aterina any dia miverina daholo. Tsara kosa izany ko. Fa inona re ny antony mahatonga an'izany? Mety nisy resaka notenenin'i mademoiselle miandry azy ngambany dia izay no mety nampazoto homana azy. Hay! Za irery izany sisa misakafo eto? Madama sy mademoiselle koa lasa nivoaka any, tsy haiko izay nalehany. Dia ramose irery izany misakafo eto? Ka tonga dia arosoy akia. Arono akia, manontany indray aloha. Manahoana ny asa? Mandeha tsara ka. Efa zatra, zatra tsara. Ie, zatra miadana eny ihany. Ah ka i Nadia no manontany anah ny momba anao foana. Ary hono anky, f'efa n'inona marina akia nareo sy Nadia? Za sy madame Nadia ve? Ia. Tsy mpifaninona izay ka. Tsy azoko. Koa inona fotsiny izany no rohim-pihavanana aminareo roa raha izany? Izay roa tsy mpifaninona fa mamanay anankiroa no tena mifankafantatra. Mamanareo no mifankafantatra? Ie. Fa mamako no niangavy tamin'ny mamany mba hitady asa, fa izy aty an-drenivohitra. Fa ny tena marina koa anie ramose any ambanivohitra any tsisy asa e. Fa misaotra anareo ihany aloha nandray anah e. Ah, tsisy fisaorana akia izany fa ny olombelona tsy maintsy mifanampy ohatran'izany foana. Arosoy le sakafo ary e. Ie. Avelako aloha ramose hisakafo fa varian-dresaka aminà eto fotsiny. Ah, eny akia, misaotra betsaka an. Mazotoa a. Io. Mama, ato ihany ve ianao izay e? Fa tadiavinao aiza re aho anako ô? Ataoko fa lasa handeha nivoaka ianao ko. Amin'ity andro efa hariva ve? Ka sao mitovy amin'i Miano sy Harisoa lasa namonjy lamesa hono? An? Vaovao be amiko indray izany an! Namonjy lamesa? Hatramin'ny oviana? Ka inona moa mama ny zavatra tsy vaovao sy miova ato amin'ity trano ity hatramin'izay nanjavonany anay izay? Eny e, tena vaovao be amiko mihitsy aloha e! Le hoe famonjena lamesa, amin'izay indray lamesa hariva! Oh! Ka izany indrindra fa hoe hitondrana am-bavaka ny anay hono amin'ny mba ho hita vetivety hono mba hita soamatsara. Tsara kosa izany ka! Hum! Raha tsy misy ambadika. Mama, zay indray ianao. Sokafy ny masonao ry Koto a! Fa manipuler-n'i Alisoa iny fotsiny ianao. Mama, tsy misy an'izany re eo a! Tsy haiko aloha ianao e! Na mitsambiki-mikipy na jamba amin'ny fitiavana. Fa tena potehiny iny vadinao iny mihitsy anie fiainanao ry Koto e! Mama, raha ny fitiavan'i Harisoa anah ve dia tsy ataoko hoe inona ny hamotehiny ny fiainako? Hum! Tsy ianao mihitsy no tiany fa ny volanao sy ny haitraitrany te hiaraka aminao. Nareo e aza mba ratsy saina ohatr'izany a! Tsy haiko aloha e, fa dia miezaka mampisokatra ny masonao aho. Lehilahy lehibe ianao an, ary tompon'andraikitra tanteraka amin'ny fahadisoanao. Fa ny ahy izao mampalahelo ahy dia ny tsy fahitako ny zafikeliko. Zao nge ry mamy e! Raha hoe tsy fitiavana ary ny an'i Harisoa, dia inona no mahatonga anazy hoe handeha hitondra am-bavaka ny anay ohatr'izao? Nefa ny jereo, namoa fady ange izy tamin'ny andro e! Eny e, aleoko mangina. Tsy ny vadinao foana ve moa no inoanao teny noho ny mamanao? Fa na izany na tsy izany ary aloha, milamina tsara ve aloha ianao? F'iza miteny anao fa tsy milamina? Mama, tena mba fiangaviana ny anah a! Miangavy anao aho tena hitanao mba hoe tiako ianao mba hoe hiverina amin'ny asanao rehetra rehetra hatramin'izay, hatramin'izay nahalasany anay izay ianao, tsy nahitana ny anay izay ianao dia tena ohatran'ny tena manjohitra fotsiny eo. Fa za nga niasa ka. Eny e, tsy niasa ianao fa ny tena tiako tenenina izany dia mba hoe mba lasa ianao mikarakara zaridaina, manao raharaha ao an-dakozia sy ny rehetra rehetra. Tena harary eto ange nareo tena marina izany e! Zao ara no izy an! Arahako ny teninao raha manaraka ny teniko ianao. Hoe ahoana akia? Miverina manao ny asa aman-draharahako rehetrarehetra sy ny fiainako ahako an! Fa ianao mba mandiniha tsara aloha amin'ny zavatra rehetrarehetra ataon'ny vadinao. Handinika tsara ary ary mama raha izay no tena ohatran'ny mahafinaritra anao. Fa handinika aho. Nga izy ity vitan'ny hoe mandinika fotsiny e? Eny hoa, hiezaka aho, handinika aho, hiezaka fara tampony aho. Fa zao kosa, tsy mijanona ato amin'ity chambre ity intsony ianao an! Dia mivoaka manao raharaha an! Zay zany ko, za koa hiezaka. Mahafinaritra izany. Mazotoa ary ndry an! Avy eo mihaino eo ihany. Ty legioma ty tena tsy mafy loha. Ie. Efa mifoha aho. Ohatran'ny mahazatra ihany ka. Ka za nge aloha moa dia moto e. Vetivety dia tonga. Ie. Fa an, te resaka aminy angamba anao? Izy tsinona tonga dia lasa fa efa harivariva koa. Hum, tsy te hiresaka aminy aho fa ohatran'ny tsy dia mazava amiko loatra anie nareo reto e. Maman a. Inona maman amin'izany eo e? Nareo tsy mpifady, izy tsy frère-ndry, ialahy tsy eo. Ka na izany ary maman a, vao tsy ela akory ange izay no tsy nahitany anay, tsy nahitana ny anay e. Na tsy ela aza e. Fiainana anie ry loha mitohy foana fa tsy hoe tsy tia anay dia mijanona eo nareo mandra-pahitana azy e. Ka inona izany no tianao ho tenenina amin'izany? Za nefa tanora tanora anareo ki e. Hitako tsara ny fihetsik-bolidandry. Manana fisainana izany ve bolida ry maman? Namany be nge anay e! Dia ho sahan'izany ve izy? Dia fin'ity ary izany teneniko amin-dry, ianay hoe hoa tsy eo e! Humm! Dia tsy haiko aloha ry maman izay eritreritr'i Bolida any an! Fa raha amiko an, dia namana mi-consoler ny fandraisako an'azy. Sady izao no lazaiko an-dry an! Na ho ela na ho haingana tsy maintsy ho hita foana ianay, fa miandrasa ndry aza an! Fa izay no hitako hoe sedrain'ny épreuve sedrain'ny fitiavana an'ireo. Dia raha efa nosoloiny aho dia ahoana? Ayii! Aza alefa lavitra ny saina fa iandraso aloha izy an, dia tehirizo tsara ny fitiavan-dry azy. Tsy haiko ry maman fa ny anah aloha tsisy fisainana hafa fa namana akaiky ny fandraisako an'i Bolida e. Hum! Za moa miteny fotsiny ko. Hum! Alefa aty io. Ie, nanako tonga fa hoe naterin'i Bolida tamin'ny moto izany. Tsara kosa izany. Bonsoir papa. Ouais, bonsoir akia. Azafady fa adino hatramin'ny salutation ny zava-misy. Dia inona moa izany no tsara hitanao amin'izany hoe Bolida manatitra ny loha izany? Mamono e! Inona kay makisidina ndry amin'izany e? Vao nanadihady azy tsara mihitsy aho ny fifandraisan-dry zareo to. Za aloha sûr fa tsy mpifahavalo ry zareo. Papa ty koa dia mampiomehy. Tsy matotra mihitsy anie moa izany ry Ndrina e. Mamana ihany kely fotsiny akia za e. Dia ataovy eo izany ianareo. Léa. Tohizo ihany ianareo izany. Zay no izy e. Voltaire toky a! Walesa Boly. Misy zavatra tsy milamina mihitsy lty a! Misy inona re? Misy olana? Hum, ilay izy tsy dia tena hoe olana be ilay izy fa zavatra manirikiry anah fotsiny. Ok. Mampiasa ny saiko koa lesy ty zany e. Fa misy inona? Tsy misy sipa zay lesy e. Sipa manino? Sipa tara lasa ty lah. Za ve lesy hiaraka amin'iny na omena vola ary. Za na Bobina ary tsy hiaraka amin'iny zany mihitsy mihitsy an. Inona koa ary lesy ty sikirina be ty le. Fa misy inona? Iza no nitsala tany? Dalah, za lesy manao présentation amin'le sipa an. Dia izy tonga dia miavonavona be sady masiaka be. Miavo tsy feno ohatran'ny tain-delo. Maninona? Sy masiaka be hoa izy, miseho milay be. Nefa za sipa tsy dia manahoana akory ange. Iny ve lesy tsy any amin'ny kitrokelin'ny ankiziko le. Fa iza ny sipa izany e? Le tiako lesy avy eo tsy fantatro hoa iny. Za tena misasa eo amin'ny pompe eo dia tonga avy eny izy tonga dia midadadada be be any mivazavaza be. Hoe tena nga hono ny an'i dadanareo hono ny jirama hono fa manino raha ny hoe vera milalalala ohatr'izao fotsiny. Ah, tena mety mboky izany. Mbola tiany. Mboky sa? Iza lty zany? Mboky sa hoa? Mbola tiana? Eny e, mboky sa ny anarany fa inona ny andraikitra ny ato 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 amintsika ato? Nga mandray mpiasa vehivavy koa ato amin'ny chantier? Ie. Izy lesy no mahandro ny sakafontsika ato an. Dina ary mampiseho milay be anazy ohatr'izany raha zany. Izy tsy miseho milay fa hitanao ohatr'izay mihitsy ny toetrany e, vatambatam-piteny, masiatsiaka, ohatr'izany mihitsy. Dia amin'ny fomba ahoana lty ny iaraha-monina amin'olona ohatr'izany e? Iza mbola tsy mifankafantatra tsara fotsiny dia ohatry ny hoe ohatr'izany izy fa izy tsy mifanka. Izany ary lesy ziziko. Mbola tsy mifankahalala tsara akory dia ohatr'izany ny toetrany. Dia amin'ny fomba ahoana ny hoe ifandraisana aminy izany? Azo alana ny tiako tenenina aloha. Eny, azoko tsara. Tena sipa mandreraka be mihitsy aloha ity. Namanao nga io ry Toky? Manao ahoana ndry? Bonsoir, namanao ve hoa io? F'inona indray moa ity tsy mahalala fomba ity e? Ka mahasosotra ahy io namanao io. Fa maninona anao indray izy? Aiza ve ko misasa izy an! Dia alefany fotsiny ilay rano mandra-pikosehany ny tongony sy ny heliny. Dia fa maninona nefa raha tenenina tsotra fotsiny izy fa tsy atao an'izany e? Dia izany ve no maromotra be anao ohatr'izao? Ka raha tsy amin'ny papany ny Tsisy fanajana tontolo iainana mihitsy. Mba tenenina tsotra fotsiny izy rehefa misy zavatra ohatr'izany e! Tsy to dia hakana lagy be ohatr'izany. Namanao marina ve moa tsy hoe robot? Mbox a! Zao a! Iza no namantsika vaovao ato ao, mpiara-miasa amintsika vaovao koa. Dia tsy tokony ataonao ohatr'izany mihitsy ny fandraisana ny akama vaovao e! Iza lesy ny Mbox ry Bolida? Dia iza ny Bolida Mbox? Ishi! Tsy efa ça va ve ndry e? Olona efa somary te hatory maman a. Tsy izany anie no tiako anontaniana e. Fa avy ako fa inona no tany anetahako anie maman e. Ka ny entanin-dry mihitsy no tiako anontaniana hoe efa ça va ve? Ça va. Ka izay anie mahatonga anah mamaly an'i maman hoe efa somary te hatory aho ay. Fa ndry ty ary rahoviana vao mba hahatakatra isaky ny resahana zavatra anankiray? Maman kosa tokony manazava tsara. Kamo. Ny tiako anontaniana ty hoe efa tsy mahatsiaro tena ho meloka intsony ve ndry? Meloka amin'ny inona moa izany? Chut! Ny amin'ilay resaka anay. Hay ve izany no tian'i maman ho tenenina e? Aa, fa tsy maninona intsony aka. Efa tena mahatsiaro maivamaivana mihitsy aho maman. Saingy. Saingy maninona indray? Za zao nieritreritra hoe rehefa tonga ato an-trano dia efa ato aho nefa efa voavela ny heloka. Tena tsisy fanafiny mihitsy ity zaza ity. Fa inona izany mampiasa saina anao ao? An? Ohatran'ny lasa saina amin'ilay tenin-dry teo fotsiny aho. Tokony hoe efa namela heloka anie Andriamanitra dia naveriny tato ianay e. Fa iza koa moa no milaza an-dry hoe noho ny helok'ndry no maha-tsy hitany anay e? Asa, iza moa no mahalala? Sady rehefa mivavaka anie ny olona dia miandrandra fahagagana e. Croix tsy magie. Sady fa angamba moa mbola tsy naheno hoe mivavaka manova zavatra? Ie. Hay efa tonga ato madama sy made e. Eny akia e. Fa ahoana? Misy levandriana ka? Tsy tompoko ka, fa efa nofonosiko ao fotsiny ny sakafonareo mianaka. Tsara izany. Azoko aroso ve sa mbola tsy hinana nareo mianaka? Fa efa nihinana daholo ve io? Nareo mianaka re sisa mbola tsy nihinana. Ry ramose avy nisakafo dia lasa niakatra any amin'ny efitranony any. Madame Catherine kosa mbola tsy nivoaka ny efitrano mihitsy izy dia ao ihany no misakafo. Hay. Ahoana hisakafo nga ny ato? Ahoana hisakafo ka? Izay indray ianao. Fanontaniana no apetrako aminao dia valiny valiana fa tsy fanontaniana koa ny apetrako amiko. Ka raha hisakafo ianao dia za hisakafo miaraka aminao. Tonga dia karakarao ao an-dakozia ao kia. Ho avy ao izay avy eo. Eny ary tompoko. F'iza ry ty le sipa teo marina? Ka moa tsy efa teneniko anao hoe Mboksa ny anaran'iny? Eny e, Mboksa ny anarany haiko izany, fa iza iny? Inona ny andraikitra ny ato amin'ny fiasana ato? Iny lesy no mpanaritra ny kalintsika eto a! Tena mpitabataba be anazy tokoa no tiako fantatro hoe inona ko. Tonga dia ohatran'ny miseho milay be izany. Heveriko fa zanak'i Sefo anie iny e. Ah, tsy zanak'i Sefo iny ka. Mpanaritra ny kalintsika ato fotsiny izy an, dia mbola misy an'izay i Sahoby izay. Sao, misy mbola misy sipa hafa koa izany? Ie. Mbola ho hitanay eo daholo izany e. Hay ve tsinontsinona koa aloha ity izy miseho milay be ity e. Heveriko fa hoe olona akaikin'ny patron ange e. Iny indray aloha tsy dia haiko momba an'iny e. Izy manko mbola tonga alohako tato no tena marina. Hay ve 15 kely miseho tompon-trano fotsiny e. Tsy nampoiziko. Fa ino ty 15? Mpiasa trano lesy e, elah ty koa tsy maharaka ininona mihitsiny a. Eh eh. Hafa mboksa lesy tsy dia tia misehoseho zany e. Tsy misehoseho mihitsy izy. Raha tena hain'lah tsara izy an, rehefa tena hain'lah tsara, fa tsotra kely. Eny e, za koa tsy te hahalala azy ange. Fa? Ka tsy hitako izay ilavana azoko. Aza manao an'izany lesy fa ny olombelona rehetra ange tsy maintsy mifanampy daholo. Eny e, ho hita eo ihany izany. Fa na izany aza aloha an, tena tsy mahay ny asany ihany ilay sipa kely teo an. Fa ahoana ity? Ka hatramin'izao lesy mbola tsy tonga ihany ny sakafo. Izy koa lesy ohatran'ny bandy tsy mahandry tatana mihitsy. Miandry kely lesy fa tonga eo foana izy. Fa nga moa ity tsisy hoe lera fixe fisakafoanana ato ato am-piasana fa. Fa lera fixe ahoana e? Tsisy an'izany lesy fa tsisy hery lera fixe izany fa miandrasa fa tonga eo foana iny. Tsy eny e, fa zao lesy dia vitany hoe tsy mahay e. Tsiron-tsakafo moa izany mbola baraingo tanteraka mihitsy. Aa mahay iny ka, mahay mahandro tsara iny. Eny e, fa ny mahay amin'ny lahy sy ny tsara amiko nge tsy mitovy e. Fa aleo ho hita eo aloha e, aleo hita eo aloha dia hita eo ny ny sakafony hoe manao ahoana. Ho hita tsara eo hoe ohatry ny haben'ny vavany koa ve ny fahaizany mahandro sakafo. Eh, ity koa lesy zany tsy. Aleo jereo ka. Gay. Ahoana ny fandehan'io ry Mboksa? Ouais, manaitra koa boss. Inona zao mahasomotra be an'izay olona io? Fa ohatry misy zavatra eritreretiko dia izay mampiasa ny saiko eo. Fa ahoana? Misy olana angaha ry Mboksa? Ah, tsy dia olana loatra ka. Fa inona izany? Ah, ka tsy haiko koa nge fomba hiresahana ilay izy amin'ny boss e. Ka lazao izay zava-misy indray vao box a! Zao ary e, fa nga moa tsika mbola mipetra-piasa vaovao? Ie, fa misy olona fantatry ndry hiasa nga? Aa ka, tsisy olona fantatro hiasa fa le boss mampiditra mpiasa vaovao mihitsy nge no ohatry ny mahagaga anah e! Efa hitan'ndry zany le mpiasa vaovao? Ie. Fa ahoana, ohatran'ny tsy mahafaly an-dry sa tsy tian-dry le olona? Tsy dia azoko azoko loatra izy boss, ohatry ny miseho milay zany. Fijerin'ndry fotsiny izany fa rehefa mifankazatra tsara nareo dia milamina ihany io. Sady zay nge mifampiresaka fa ohatran'ny milamina ihany izy iny. Ka boss kosa ve resahany dia ampiseho toetra izy e. Aza miavona akia. Raiso izy. Izy nge zao ndreo zao ny tompon-trano fa izy vahiny fotsiny e. Izy tokony miaraka amiko inona no idirako amin'izany. Ka izy toky ary efa mifampiresaka fa fa milamina fa tonga nge ny nampiditra azy tato. Ah zay ifanarahan zareo any ka, ateriko fotsiny sakafony de zay miala aho. Aza rehefa miavona re ry mboko sa fa tovovavy a. Hum. Hum, avelako re ry mboko sa fa hisotro rano fotsiny nge ny nandalovako teto e. Hay ok ary mazotoa boss. Ok mboko sa, mazotoa anao. Asa ndry ry Lohan. Za ty matory eto aminà ary zany ilazana an'izao e. Raha mba teo anilan-dry manko zao za tamin'ireny e. Mety tsy ohatr'izao ny situation-ko. Ty ry bolita. Hum? Misy inona ty? Io koa ty mbola taitra lahy e. Ilay tiako lesy manaitra averiko feo misy inona le. Nga efa matory? Matory ve lesy dia heno an'lah? Inona no mahataitaitra an'lah io? Fa dia lah miteny irery a? Tsy hoe miteny irery lesy aho fa manao jery todika ny fiainako a. Dia inona izany no mampiteny irery an'lah amin'izany? F'iza nefa miteny irery e? Henoko ialahy teo e. Sa lah mivavaka? Tena henoko ialahy teo. Dia tianao tianao ny zavatra noteneniko teo? Tsy haiko aloha, tsy haiko ny contenu zavatra tenin'lah fa henoko fotsiny hoe misy feo. Elah zany miteny fa tsy hain'lah inona ny zavatra noteneniko? Dia aloha. Ohatran'ny lasa kely any ankiziko lesy ny saiko a. Ankizy? Fa nga anao manan-janaka? Sipako lesy zany fa tsy zanako a. Hay ve mba mitenena tsara koa. Misy sipa keliko zay lesy any nilaozako a. Dia lasa kely any aminy any ny eritreritrako. Fa maninona izy rehefa nahatsoa raha tsoa? Mbola sarotra be zany. Sady tantara lava be. Tsetsetsy fotsiny le ty tsy mahalala miasa. Aleoko ihany lesy aloha miaritra milamina ohatr'izao. Fa ahoana marina moa zany tena momba an'lah ty e? Mbola fantatra lany lesy zany an, fa tsy amin'izao ny fotoana ilazako an'izany. Tena mistery amiko mihitsy lesy elah ty le. Aleo lesy hidasy am'izay fa mbola henjana be ny journée miandry demain. Bonne nuit rena e. Bonjour ry Nadia. Bonjour monsieur. Ary reradreraka ianao izany androany an? Tena ohatran'ny tsy nahita tory mihitsy akia tato ho ato izay ka. Sao tokony haka repos kely e? Eh, haka repos amin'izao tena tena fotoana izao ve ity? Lahy tokana anie ny aina Monsieur le DG, mila kolokoloina tsara. Fantatro tsara mihitsy izany fa amiko indray nefa raha vao hoe mba mijoro aloha mbola ça va zany mbola. Eny ariko. Mandefasa appel de détresse ihany rehefa tena tsy zaka intsony e. Zay eto foana. Hum, misaotra akia. Fa hono hoa, saika anontany, inona daholo ny asa miandratsika eo indray aloha androany? Hum, aleo se jereko kely. Hay, ny androany izao an, tonga omaly le cargo ny Corée du Sud. Hum, dia efa vita ny inventaire? Aiza kosa monsieur, androany ary vao hi-verifier ny manifold ange e! Zao ary tonga dia manaova réclamation, sao dia ohatran'ilay tamin'ilay conteneur tonga tamin'indray mandeha ery indray, tsy ampy akory ny zavatra tao anatiny. Eny tompoko. Dia inona, raha tonga eo koa ilay détective dia tonga dia asaivo mankao amin'ny birao. Eh! Hadinoko, efa miandry anao ao amin'ny birao anao ao izy monsieur le DG a! Hay, aleo andeha vonjeko vetivety ary e! Anaterana kafe ve nareo? Andraso resahako izy dia miteny an-dry hoe anaterana na anona raha avy eo miteny eo ihany aho e! Eny tompoko. Eny izay ary. Ohatry fahagagana ity marina. Toa lozanao mieritreritra fotsiny. Ka mba mijery an'izany fahagagana teneninao izany aho. Mody fanina sa tena fanina? Fa inona daholo izany resaka izany e? Ka tantarao aza e! Inona hono izato fahagagana tao amin'ny efitranony tao ka dia nampivoaka azy tao mihitsy? Zany vavanao ry Alisoa. Maninona anao ny vavako e? Misy sakafon-draha zao am-bavako ah! Dia tsy mba manana fo mangoraka na kely akory ve ianao ty? Hum! Ianao aza raha hitatasika tsy laitra mihitsy ko! Aleoko eo mieritreritra anao mihidy ao amin'ny efitranonao ao. Fa tena fisainana inona loatra re fisainanao ty ry Alisoa? Zany no izy ry bebe ah! Henjana mihitsy ianao ity. Tena saka manafika. Zay filazanao azy. Misaotra an'Andriamanitra mihitsy aloha tsy maty fa raha tsy izany angamba nanaovanao bal. Hum. Possible. Fa saingy hoe tsy maintsy mba mody malahelo ihany aloha anatrehan'ilay vady malalako e. Tena tsy nampoiziko. Izany hoe nampoiziko ihany aloha ilay izy e, fa tsy neritreretiko hoe ho tonga hatramin'izany. Ary moramora aloha ianao e! Sao dia ho tapaka lalan-drà eo ka hanahirana anay. Inona koa no hanahiranao anao amin'izany? Tsy zaranao aza maty! Le enao ho faty an! Tsy dia problème-ko loatra. Fa za le hisahirana hibatabata anao eto. Sady za io vao avy nanamboatra roa tanana an! Fa ianao moa izany mieritreritra fa ho afa-maina raha izany tokoa no mitranga? Hum. Fa ahoana mihitsy? Mody langolangoko ny kotinao. Asiako ranomaso kely. Dia aiza ho aiza amin'izay ilay hoe misy hidirako izay zavatra hitranga eto? Dia lazao koa fa izany no nahatonga an'izao toetra ratsinao izao e! Za mihitsy ka! Ary ianao maran-tsaina a! Mody antitra be, kay maran-tsaina be, matakatra be. Tena olona tsy vanona ianao ry Alisoa, vehivavy tsy vanona. Humm, ka tsy haiko aloha na za na ianao tsy ho vanona ao aoriana kely ao. Fa mitady anao inona koa moa kiala kely ity e? An? Aza matahotra akia maman chérie a! Averiko ihany! Tsy ho lotoko amin'izany mihitsy ny tanako. Fa inona loatra re no ratsy nataonay taminao no dia izao ny valim-pitia valinao anay? Izao ilay izy e, mandreraka be ilay ahiahiana lava eto an! Dia aleoko tonga dia réaliser-na mihitsy ilay izy e! Amin'izay milamina ny zava-drehetra. Raha izany fisainanao izany angamba no fantatr'i Koto, asa fotsiny. Sanatria moa. Vizana eo ianao. Efa milaza aminao aho fa langolangoko fotsiny Koto kelinao. Ampiako hoe tsy fitiavan'ny reninao anà daholo no mahatonga an'izany rehetra izany. Tena potehinao mihitsy ny fiainan-janako sy ny momba azy rehetra. Ka aiza koa moa izy nahita vehivavy ohatr'izay e? Eny e. Tena marina aloha izany raha ny toetra ratsinao. Tsy manam-paharoa ianao. Sady mampalahelo koa ity tanintsika ity nge raha ohatra ka hoe nisy toetra ratsy ohatranao izao fa anakiroa fanindroany. Tsy nahatakatra indray ianao tamin'iny. Izay ilay izy ka. Aiza izy nahita vehivavy tsara tarehy, tsara bika, sady be fitiavana be an! Oe! Oe! Mivoaka ny chambre ihany bebe ny farany. Inona kosa no mahabitabitaka an-dry eo? Ka faly be aho fa afaka mianaka misakafo amintsika ihany bebeko. Tsy hitako izay mahafaly amin'izany. Inona no mampetranao amin'izany e? Izay nge no maha zaza azy e! Dia zaza tokoa. Dia ahoana bebe? Salama tsara? Fa salama tsara ka! Ary ndry manahoana? Za koa efa tsy manina intsony mihitsy. Fa naninona koa ndry teo? Tsy dia salama izay re izy io ry mama teo aloha teo a! Fa narary sa? Malahelo be any anay izy. Tampoka be taminy mihitsy ilay tsy nahateo any anay. Dia inona no nahatsara an-dry ohatran'izao? Nandeha nivavaka izay. Nandeha nivavaka izay, nitondra am-bavaka ny anay tany amin'ny mopera mba ho velona soamatsara izy an, mba ho salama soamatsara any amin'izay misy azy any. Indry ange re tsy ohatran'ny tsy tia maizina ny anay e! Ka mahagaga anah ny hoe lasa malahelo an'i anay indray ndry. Ka io zanaka io ne ry mama mahay mamela heloka be mihitsy e! Fa hono aloha e! Fa maninona moa ianao foana no mamaly ahy? Izy ange no anontaniako e! Sa tsy manana vavin-teny izy io? Ianao foana mitsatsaingotsaingoka isaky ny izay zavatra anontaniako azy rehetra. Aza dia masiaka be ohatran'io re! Somary taraiky kely fotsiny miandry mamaly anao dia mba misolo vava azy aho. Na izany ary retsy a! Mahafinaritra ahy mihitsy ndry miambina. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafiso lasa ianao Lasa adaleko ao angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e. Aminao ihany za no love Baby, I'm falling in love Androsa fa za tsy mba MJ Baby, I'm in love Make it juicy. Ladies, mahafatifaty kely ty kely Ty kely, ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao. Za anao, ianao ninahy. You are my only love. Za tianao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tianao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako.